Welcome to 20 Minutes a Day English. I am Renee. I'm your tutor during the time for you to learn this course. Don't forget, everything we do, we need to repeat it. Tonga soa itony fampianarana, indray mandeha tsika tsirairay 20 Minutes a Day English no programme arahinao, azadino zay, de azadino fa efa navitatsika ny leçon 1, leçon 2 ary ny leçon 3 amizao oro izao. Asking somebody's stay. Asking somebody's stay. Demande de séjour d'une personne, zany hoe manontany ny fotoana haritan'olona amin'ny toerana iray. No hoe ny faharitan'ny fotoana nanan'olona iray amin'ny toerana iray. How long have you been here in Tana? How long have you been here in Tana? Depuis quand êtes-vous ici à Tana? Depuis quand êtes-vous ici à Tana? Efa misafirina anao no teto Antananarivo. Hoy izy ny gasy hoe efa misy firy taona nareo zay teto, na hoe efa misy firy volana. I repeat, how long have you been here in Tana? How long have you been here in Tana? Azadino foana miaraka amin'ny rapidité. How long have you been here in Tana? How long have you been? Repeat. How long have you been? Repeat. How long have you been? How long have you been? Teto izy na ohatra zay hoe how long have you been here in Tana? Efa misy afirina nareo zay ny teto Antananarivo eto. De maly avy hatrany ianao, well, I've been here for 2 years now. Well, I've been here for 2 years now. For 2 months now. For 2 weeks now. For 2 days. Weeks, semaine, months, mois, years, année. I've been here for 2 years now. Zany van fantany efa misy roa volana, efa misy roa taona zay teto, efa misy roa volana teto, roa herinandro moa zany, weeks, days, so day, taloha manko day, fa amizao day. Zay ny fomba famaky azy, days. I've been here for more than 2 months. Repeat. I've been here for more than 2 months. Ça fait plus de 2 ans que... Oh, man. Ça fait plus de 2 mois que je suis ici. Na hoe efa mihoatra ny roa volana za zay ny teto. Zany hoe more than. Tsika tsy miteny hoe more than, fa miteny hoe more than. Efa mihoatra ny dikan'izay. I've been here for at least 3 weeks. I've been here for at least 3 weeks. At least, au moins. Okay. Ça fait au moins 2 mois, 2 semaines, 2 ans. I've been here for at least 2 months. I've been here for at least 2 years. I've been here for at least 3 weeks. I've been here at least 3 days. Azonao vavana zany ao arinanao. Dikany at least farafahakeliny 3 herinandro zay no nipetrahako teto. Na hoe farafahakeliny 3 herinandro zay no teto. I've been here, na hoe raha asianao verbe ny have been de plus verbe ing mitovy ihany hoe I've been here sy ny hoe I've been living here. Fa asianao living zany izy mipresizenao hoe nipetraka. Efa hitantsika teo zay hoe verbe habiter, to live. Fa raha noho izy misy, noho izy miaraka amin'ny I've been mahatonga anazy miaraka amin'ny ing hoe I've been living here for a long time. I've been living here for a long time. Ça fait longtemps que je suis ici. Na hoe ça fait longtemps que j'habite ici. Efa ela be zany no mipetraka teto. I've been here since my childhood. Childhood. I've been here since my birth.
Je suis ici depuis mon enfance. Efa teto hatram'izay naterako. Na hoe efa teto hatramina kely aho. Naterako moa zany izy birth. I've been here since my birth. Birth. Na kely aho izy I've been here since my childhood. Anjaranao misafidy am'izay. How long have you been here in Tana? Well, I've been here in Tana for 2 years now. Well, I've been here in Tana for 2 years now. And how long have you been here in Tana? Well, I've been here for more than 2 years. For more than 2 months. More than. Aza adiny tsara fa mahafinaritra be rehefa mampiasa zavatra ohatry zany ianao. Mampiavaka anao amin'ny hafa. I've been here for at least. Farafahakeliny. Araka ny efa tenintsika teo. At least dia midika au moins. Farafahakeliny. I've been living here for a long time. Where I've been here since my childhood. Aza adiny zany zay. Efa misy hafirina anao zao teto Antananarivo eto. Ah, efa ela be zany teto ah. Ça fait combien de temps êtes-vous ici à Tanao? Ça fait longtemps que je suis ici. Je suis né ici. I was born here. Teraka teto. I was born here. Ao amin'ny leçon 1, misy an'izany amin'ny tapany ambany hoe where were you born? Where were you born? De valina hoe I was born here. Verenana amin'ny leçon 1 ianao. How old are you? De miteny koa anao hoe I am. Fanontaniana hoe how old are you? Zay midika amin'ny teny français hoe quel âge avez-vous? Na hoe quel âge as-tu? De mamaly anao hoe I am 20. I'm 21. I'm 19. I'm 18. 17. Aza adiny fa rehefa miteny anao hoe manomboka any amin'ny 13. 13. Any amin'ny 10 anao no manindro an'ilay